Tena leo arangatia. Nena, hitatro ny tsomby aza. Ity vaolana tena ilaitsika ity. Inona indray ny andrasana? Ny hoaviko manolotra anao ny vaovao. Faly manatitra ny arahaba ho anao manjoy ny fahitalavitra MaTV amin'izao takariva izao ampanajana no anasako anao anaraka ny fampalalam-baovao. Tao anatin'ny filaminana ny fankalazana ny fetin'ny Noely teto Antananarivo ary nanamafiny teo anivon'ny préfecture de police fa mitohy ny fanamafisana ny fandriampahalemana ao anatin'izao fetin'ny faran'ny taona izao. Nizotra tao anatin'ny filaminana ny fankalazana ny fetin'ny Noely teto Antananarivo raha nitatitra nataon'ny préfet de police n'Antananarivo tsisy ny fioaram-pefy lehibe ny tranga ary nanamafiny teo anivon'ny préfecture de police fa mitohy ny fanamafisana ny fandriampahalemana ao anatin'izao fety ny faran'ny taona izao. Amin'ny ankapobeny aloha zany dia milamina tsy dia misy loatra ny tatitra tonga taty hoe korotana ny zava-misy moa mafety azy dia misy foana le ataontsika hoe le fioram-pefy amin'ny sakafo foana sy ny namana tafitsy sy ny namana sakasakafo fa ino zany zareo amin'ny ministèren'ny santé publique ny tena mahafantatra azy fa hitatsika reny ataontsika hoe communication nataon'ny tao ministèren'ny DGPN zany hoe nisy mesure efa niraisiny zareo zany mikasika ny filaminana ankapobeny zany amin'ny resaka sécurité ny resaka ordre public moa ny anay hatramin'izao milamina fetsiketsehana hoe en vue zany hatramin'izao milamina tanteraka. Malona ny fisiany ny valana retina Covid-19 dia miantso hatrany ny rehetra mba hanaja ireo fepetra sakana ary miantso manokana ireo toeram-pilanonana mba hanaja ny fepetra tsy mihoatra ny zato nisan'ny olona amina efitrano mihidy iray ny préfet de police ny généraly Ravelonarivo Angelo. Covid moa zany dia efa hitatsika ireny mitomby ihany le cas zany hatramin'izao ary tsy arakaraky ny filazany olona amin'ny FB aloha raha ny fanazavana misy fahasalamam-bahoaka zany fa mitombo le izy fa tokony mitandrina ihany fa raha zao no mitohy zany dia ho any amin'ny troisième vague le fiketsanatiny zany sy confinement total fa le olona zany no entanina geste barrière tokony mitandremana tsara ny fanatanterahana zany efa fepetra ny raisin'ny favoakany tsisy dérogation azo atao amin'iny zany fa ny zava-misy zany dia betsaka ihany reo le mpikarakara lanonana zany no mangataka autorisation spéciale zany satria misy toeram-pandihana zany misy efitra ngeza maromaro ny sasany dia mangataka zany zareo hoe mba raha efitra ngeza anankiroa zany dia mba horozato zany ka iny moa zany malaza be le mazava be le voalaza any zato isaky ny efitra mekena moa zany le fangatahana reo fa tsy maintsy zato any ao anatin'ny efitra ray zany mba vidiny. Raha ny fantatra hatramin'ny androany dia toeram-pilanonana 10 no nametraka fangatahana ary nahazo fankatoavana avy amin'ny préfecture de police n'Antananarivo ny fahafahany mandray olona zato isaky ny efitrano fanaovana lanonana misy ao aminy. Taona sarotra ho an'ny vahoaka malagasy ary ho an'ny mpandrarara toe-karena ity taona ity hoy ny mpamakafaka politika Dany Rakotosan antony lehibe mbola nanjaka ny Covid-19 ny taona 2020. Taona mbola nanjakany ny Covid-19 ny 2020 ary tsy nahasarona ny olana ara-tsosialy tsy toe-karena ny tranga ny fisiany tetikasa fanamboarana fototra samihafa no tanterahany ny fanjakana tao anaty ny 2020 hoy ny mpamakafaka politika Dany Rakotosan namarany fa taona sarotra ho an'ny vahoaka malagasy ary ho an'ny mpandrarara toe-karena ity taona ity. Ho antsika vahoaka malagasy ngamba aloha tena vesabesatra ity taona 2020 ity tsy vitan'ny resaka valana retina fotsiny fandrindrandrindra koa teo amin'ny resaka ara toe-karena
satria raha malala fa nisy ny fidiny sistany tsy ny fiarikarena rehetrarehetra zany nisy azo atao hoe fikortanany daholy ary eo koa nyrena resaka tahotra na eo amin'ny resaka tsy fampiny fiarina dia misy ny resaka tsy fandripahalemana raha mahita reny loza maromaro hitantsika reny izay amafisy ny tambazotra tserasera moa zany dia mahatonga ny azo atao hoe fatahorana misy eo amin'ny anina dia izay fatahorana zay mahatonga ny olona koa tsy mampandroso amin'ny resaka raha-toekarena na dia nanao izay hafany arara mitondra fanjakana amin'ny fampisehoana ny fananganana andreo fotodrafitrasa nataony dia azo atao hoe tsy tena mahasarona loatra ny fahorian'le vahoaka zay zavatra zay ka izay misy ny tena hidadavana hoe inona ny vahaolana tokony apetraka ny fitondram-panjakana amin'le resaka fiariana indrindrandrindra satria mafy dia mafy ny mahita ny firenena hoe tsy manana politika anaovana famoronana asa betsaka satria betsaka le tsy anasa ny fahabetsahany tsy anasa dia miteraka ny resaka tsy fandripahalemana ary malahelo ny tena rehefa maheno an'ireny sy mahita an'ireny mahazo ny any ambanivohitra mahazo ny aty ambanivohitra zay zavatra zay zany no azo atao hoe manana fanampy ngeda be ny fitondram-panjakana indrindrandrindra amerina zany atao hoe fatokisana amin'ny fanjakana mahaharo anazy eo amin'ny fananany sy ny ainy ary indrindrandrindra mba ahafahana mamorona n'le asa mamerina n'le asa satria maro reo orinasa nikatana voalohany indrindra ary maro koa nefa nireo azo atao hoe mpandraraha miezaka manokatra fa noho ny le fahefa mividy ambany loatra dia indraindray ohatra ny lasa azo atao hoe morneo izy ny vazazay hoe anara mba velona kely enim-bolana fito volana dia mikatona indray nanamafy ny mpamakafaka politika Dany Rakotoson fa ny fanaovam-bakisiny ny mponina ihany no fomba mahomby ahafahana miady amin'ny Covid-19 ary ny ahafahan'ny mponina malagasy mahazo vakisiny dia mitakezaka lehibe avy amin'ny mpitondra. Tsaro fa ty resaka coronavirus ty zavatra efa iainana izy ty efa nanomboka tamin'ny 2024 naalala anazy efa 2024 izy zany efa nanana traikefa tao anatina roa taona tsika ary tadidio fa io tsy mba hoe valanaretina ka ohatrany taloha tamin'ny choléra sy ny tariny hoe vao maîtriser io zavatra tsy ho maîtriser mihitsy ary zay ny tena natonga ny manapahaizana zany natonga ny s'inquiéter zany hoe natahotra an'le zavatra satria misy mutant le zavatra miova le izy zany izy zany mitady foana moyen hoe rehefa mitady horesinao izy dia mivadika zavatra hafa indray ka zay zavatra zay no tena atahorana satria tsika zany tsy fitondram-panjakana raha omile resaka vaksiny moa dia tena tsy manana any izy ny piray mobonatoka amintsika no tena miezaka manampy antsika malagasy amin'ny resaka vaksiny fa le fitondram-panjakana tena tsy mampiseho mihitsy an'izay tena hoe tena andao anao vaksiny fa dia miatehatra fotsiny amin'ireo piray mobonatoka rehetrarehetra kanefa ny izy mihitsy satria raha nitao ny vita vaksiny eto amintsika dia mampalahelo hoe 300 fotsiny ny any eferaha malala nefa ny zava-misy any ivelany fa no izy ny temps miovaovy le valana retina dia ny fanaovana vaksiny ny tena miaro ary hita zany hoe raha ohatra izy ka misy 100 ny tratran'ny cas grave dia 300 amin'ireo fotsiny no olona avy natao vaksiny fa ny 750 zany dia olona tsy nanao vaksiny ny tratran'le cas grave. Ankoatra ny fanaovam-bakisiny anisan'ny sosikevitra nentiny mpamakafaka politika Dany Rakotoson ihany koa arak'izany ny tokony izarana mamaim-poana ireo fanafody mitondra hery fiarovana ho an'ny mponina ahafahana mampiaina ny olona voan'ny Covid-19. Manoloana ny fianaky ny valanaretina Covid-19 dia nisy ny fepetra no raisin'ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny ministry ny fahasalamam-bahoaka ny amin'ny anokafana ny CTC Soamandrakizay manentana ny rehetra hitandrina ihany koa ny ministra mba hanaja ireo fepetra sakana rehetra. Osokafina manomboka androany ny CTC ety Soamandrakizay ity ivitoerana ity izay afaka mandray marary 700 entina manampy ny toeram-pitsaboana ety Andotapenaka izay afaka mandray olona 20 nanamafy ny ministra fa tsy feno akory ny village voary fepetra noraisina mialoha izao ireo fomba fiso modéré na antonony noraisina ato Soamandrakizay raha tokana amin'ny hôpitaly ireo manana tranga misy fahasarotany ary ireo mitondra ny tsinikaretina kanefa tsy misy soritra retina kosa dia any an-trano no manao fitsaboana. Ny zavatra efa napetraka moa zany tao anatin'izay dia ho an'ireo olona izay nanantona ny tobim-pahasalamana fototra dia efa mizara fanafody ny ministera fahasalamana tena n'izy ireny dia namena ny fanafody
ary amin'izao fotoan'izao dia mbola tany ny olona rehetrarehetra hoe tonga dia manantona ny to-pahasalamana raha ohatra ka hoe misy fototra-retina ao anatin'izany coronavirus izany fa tsy miandry lavitra be zany ny aretina na mandrosa amin'izany tranga misy fahasarotan'izany fa manantona eny amin'ny to-pahasalamana. Ho an'ireo izay anatona teny village voara kosa ho an'izay manana test positif dia mitoy efa telo herinandro na eo zay fa hiakatrakatraka ivolana dia zaraina isam-baravarana ny attestation de positivité miaraka amin'ny fanafody ho an'ireo olona positif ireo tranga mampalahelo fotsiny dia amin'izao fotoan'izao dia misy olona eo amin'ny enkary na ray atao efatry ny olona izay miteny village voara na ny numéro bis na teriny na adresse bis na meny dia rehefa tsony izy rehefa avy eo efa tedavana dia tsy hita misy anazy dia reny olo reny nefa rehefa tsy mahazo fanafody dia mihitanao tranga misy fahasarotana izy na forme sévère fa ny olona izay mahazo fanafody amin'ny fotoana izay azona amin'izay dia tsy midina be zany risque anaovana an'izay forme sévère izany. Ho an'ireo olona izay manana test positif dia raha forme légère izy asy amin'ny taomatika dia mijanona hatrany. Raha ohatra kosa izy ka forme modéré dia nakena amin'ny CTC ary isainy anankiray antony amin'izao point de presse izao dia anokatra ny CTC so mandrakizay ny fitondram-panjakana rapitso isokatra amin'ny rapitso zany ny CTC so mandrakizay eo miala androbe ary efa vitsy maraina manomboka isikafa amin'izany mba ahafahana ahitany olona rehetra izay mila oxygène amin'izany toerana izany valonjefapolo amin'ny zato misy amin'ny place ao anatin'izany izany dia atao anampiana ny village voara izay misy any amin'ny roapolo amin'ny zato any ny isan'ny olona any tsy hoe saturé akory ny village voara fa alao manao ny anticipation atsika na mijeriny ireo izay mety ho zavatra tranga satria araka ny tena teo misy an'ireo olona ireo izay positif nefa tsy fantatra misy anazy izy dia sosa anatrika ny olona reny zany misy forme grave dia alay tonga dia sokafany izany CTC zany mba hanala fahasaramana antsika rehetrarehetra ao anatin'izay fandraisana tanana ilay marary izay. Fa ny forme grave kosa dia mampitombo ny toerana andraisana an'izany ny hôpitaly lehibe rehetrarehetra satria misy rehefa tena ambony ny fialanan'izany ny oxygène zany dia tsy zakan'ny CTC intsony izy fa ny tena amin'ny hôpitaly lehibe ny fanaovana anazy. Veriko fanjoana ao anatin'izao resaka izao fa manana Malona ny fianaky ny aretina indrindra eto Analamanga dia manentana ny rehetra anamafy ny fitandremana sy anajan'ny fipetrasakana ny minisitra sy tsy andry ny fitombony antotanisa. Ny zavatra rehetra atao anatin'ny Covid-19 na ny fitoliana izany rehefa nafody fitsaboana anatin'izany coronavirus izany efa misy pakana fanafody izay mihitsy any amin'ilay olo isan-baravarana tsy handravana voalina ny ariary azy. Feny dia tsy miraviravitana ny ministera fa mipetraka vahaolana hatrany sakotony ny vaoaka malagasy hatrany nefa kosa misitona ny saintsika olom-pirenena tsirairay fa mahadimboana an'izany coronavirus izany dia andraikitry ny fambatan'olona miaro ny tenantsika aloha voalohany indrindra miaro ny hafa koa anatin'izany izay manodidina antsika amin'ny fanarahana hatrany andreo fipetrasakan'ireo ary tafataritsika moa zany fanaovana vavaorona fanajana elanelana renelatra fanampin'izany dia amina aretin'ny fiarovana ny misy teny coronavirus dia mila anafisana ny fiarovana izay mety anamafisana ny fiarovana dia atao daholo efa prouvé zao misy étude nataon'ny mpikarika ny rafy fa miasa ny coronavirus any CVE zany ho an'ny scientifique dia afaka mijery izy journal of virology anaran'ilay journal namoaka amin'izay ary tena io CVE tambafy eto Madagasikara mihitsy mety ny olona mandeha nakany nanaovana an'izany fitoaroan'izany rehefa mivoaka fa tena tonga dia mampitsatra ny fitombon'ny coronavirus izany dikan'izany anaty antsika malagasy mba tsy hitsika indray no anabokaboka ny zavatra izay manantsika fa izay fitaovana manantsika aloha no ampiasaintsika anatin'izany ary fahatelo farany dia ny vaksina izay ao anatin'ny famonjena moa zany ministera ny fahasalamana amin'izao fotoana izao ny isan'izany hoe ilana vaksina izany raha hitapitry izany isan'ny tanjona manenjehana raha zao fandehan'izao dia tokony hitratra izay raha hitapitry izany isan'ny dozy name efa mioatra amin'izay ary ny dozy nitsika ndresaka izao fa le olona mihitsy zao ninjaintsika ohatra ny raha hitapitry mampirisy teny olona rehetrarehetra anatiny to-pahasalamana amin'izany fanaovana an'izany vaksiny izany. Momba ny vaksiny dia mitohatra ny ezaka ary tokony ho tratra ny tanjona anao vaksiny olona iray tapitrisa amin'ny ity taona ity. Amin'ny taona 2024 dia manodidina ny 8 tapitrisa ny olona tokony ho vita vaksiny mba anatrarana ny tanjona amita vaksiny ny 50 isan-jato ny malagasy amin'ny taona 2020. Manoloana ny firongatry ny valanaretina Covid-19 dia manentana ny olona trany ny filohan'ny fitirama anao vaksiny. Ankoatr'izay dia isan'ny manampy betsaka ihany koa ny fampiasana hevoka amin'ny alalan'ny zava-maniry. Norbert Kotomalala.
mitombo isatrany ny olona voan'ny covid-19 indrindra ho an'ny faritra Analamanga. Mila fandraisana andraikitra ny tsirairay ny fiarovana ny fahasalamana ho Andriamatoa izany indrindra fanomezan-tsoa filohan'ny fitsaboana nentim-paharazana. Arak'izany dia manentana hatrany malagasy ny filohan'ny fitirama mba hanao vaksiny. Tsy tokony atao ambany zavatra ihany koa izy ny fitsaboana nentim-paharazana amin'ny alalan'ny zava-maniry entina hiarovan-tena sy hitsaboana ny covid-19. Anankiray mafisiko aloha dia ny fitiramana nampiriska be indrindra angamba ny vahoaka malagasy hanao vaksiny. Non izy tratry ny hery zahay tamin'ny tsy salasalana mihitsy manaova vaksiny satria zava-doza niteraka. Ankehitriny dia miondrika mpanajana aloha zay eo anivon'ireo ambony dia ambony tafakatra ao anatin'ny fahafatesana eo ihany koa ny statistika na voto ofisialy momba an'ireo olona izay tratry ny coronavirus ary mbola miantso ny tsirairay avy andiny-tena. Io dia miara-miady malagasy rehetra. Zay aloha zany zavatra apetraka hatreto aloha nefa dia mbola mahafinaritra ary soranay ny fitondram-panjakana aloha mbola tsy hiroso mihitsy amin'izany resaka ary miantso hoe tsy hiroso mihitsy amin'izany resaka fanidina ny sistana famerenana ny confinement total zany fa ny zava-dehibe ao anatin'ny zavatra tiana ambara dia ny hoe aleo samy mitandro-teny isika. Manana anjara toerana lehibe amin'io ny fitsaboana nentim-paharazana averiko indray mandeha fa eo amin'ny natiora dia ny angaran'Andriamanitra ity firenena malagasy ty. Za tsy miova amin'ny hevitro ary miteny tsy ampisalasalana fa tena manana traikefa mahomby ao anatin'ireo première vague sy ny deuxième vague raha maty resaka corona ty. Za manokana dia olona marefo ary za manokana dia milaza fa za mbola tsy anisan'ireo nanao kasibosy na ao amin'ireo zay tiako milaza zany fa corona foana nyraisinareo amin'ny 67 hectara manokana matoky tanteraka ny zavaboary men'Andriamanitra ary matoky sy mamerina izay rehetrarehetra zay hoe zava-dehibe ny tena natiora napetraka Andriamanitra ao anatin'izay rehetrarehetra zay. Ka io zavatra io dia sahako no miteny fa zakany mpitsabo nentim-paharazana ary ankehitriny moa zany dia mila misokatra amin'izay ny fanjakana hoe ohatry ny ahoana ireo traikefa fa raha izay no mena lalana ao anatin'izay rehetrarehetra zay dia ny hoe tsabolona zay moa voafetrany lalàna tsy afaka mitsabo any an-trano any akoatriny eo amin'ny toeram-piasanay dia zay samy rehare samy teny fa indrindra fa nandritra ny fiety ny 24 décembre ny 25 décembre zany dia totiky ny asa zahay ary io dia nataonay tsy fitetavam-bola mihitsy fa nataonay fanampiana ny mpiarabelona sikitry aina ny resaka eto dia tiako manambara horetany horen-danitra fa raha resaka corona manokana dia olona tonga rehetrarehetra indrindra fa teo ambany fiahiko teo ambany maso teny amin'ny 67 hectara dia tiako no milaza fa afaka ndriaria afaka mijoro vapolombelona reny rehetrarehetra reny hoe ohatry ny ahoana ny zavatra atao averiko fa ho anay tsy ilaina mihitsy fitetavam-bola io. Na eo aza ny fitsaboana dia tokony hiaro-tena amin'ny fanaovana aro-vava-orona ny rehetra satria izany no ady voalohany isan-kanana ny tsy fiparitahan'ny covid-19 saingy raha malagasy tsy mino maty raha tsy avy mandevona satria maro be ny ankamaroan'ny olona eny an-dalambe no tsy manao aro-vava-orona. Androany no nanao tatitra momba ireo fifidianana no tontosaina farany dia ny fifidianana loholona sy ben'ny tanàna ny voamela misahana ny fanaraha-maso ny fiainana politika. Fantatra tamin'izany fa tsisy ny nanao tatitra ara-bola tamin'ny voamela ny lisitra 420 ny faninana tamin'ny fifidianana loholona ary tokana no nanao ny tatitra ara-bola tamin'ny fifidianana ben'ny tanàna. Tamin'ny taona 2024 zay nanao ny tatitra kasika ny fifidianana filohan'ny repoblika zay 3 tamin'ny 4 natonga ny compte. Ny taona 2024 zay nanao ny tatitra mikasika ny fifidianana solombavam-bahoaka zay lisitra raika amin'ny 3 tamin'ny 420 sy valonjato no natonga ny compte. Androany zany zay nanao tatitra amin'ny fifidianana teo anivon'ny tanàna sy ny loholona zay tamin'ny loholona tamin'ny lisitra 420 dia tsy nisy natonga ny compte ary tamin'ny lisitra 3,390 eo ben'ny tanàna dia ray natonga ny compte ary tamin'ny lisitra 3,770 dia roa no natonga tamin'ny pirotsaka ho lisitry ny pirotsaka ho mpanolotsain'ny tanàna. Tonga dia ao anatin'izay ngamba ny lesoka ao anatin'izay tatitra zay ngamba ny lesoka hoe eo anelanyelany aotra ka hatramin'ny 520 isan-jato zany ninona fifidianana nataontsika no isany mpanatitra ny compte taty amin'ny voamera mba ho raha maso. Raha tany am-boalohany zany zay ka nieritreritra hoe ametraka hoe inavy ireo masitsivana entina mametraka ny fetra farany raha ohatra ka ho tonga fametrana fetra farany dia tsy afaka nanao an'izany zay satria vitsikely loatra natonga ny compte ka tsy ahitana taratra ny tena fandaniana tena izy tokoa amin'ny fifidianana manerana mihitsy naiza ny sehatra misy azy na amin'ny lafiny nasionaly na amin'ny lafiny eo amin'ny faritany
na eo amin'ny distrika toy ny solombavam-bahoaka na any amin'ny commune izany rehetrarehetra ny lalàna mihitsy no tsy miteny hoe inona ny saziny raha ohatra tereny lalàna ny candidat na ny lisitry ny candidat hanendry mpitambola fa raha tsy manendry izy inona ny saziny tsy misy tsy miteny ny lalàna tereny lalàna ny candidat na ny lisitry ny candidat hanokatra compte eny amin'ny banque na ny amin'ny poste fa raha tsy manao an'izay izy inona ny saziny tsy misy raha mamotsy vola fotsiny izy na manao kolikoly zay ny voalaza lalàna ny saziny fa ny alohan'izay zany tsy voalaza dia zay ny anisan'ny ilazanay hoe lasa lettre morte raha ohatra ka tereny lalàna ny olo anankiray nefa ny tsy misy fepetra raisiny rehefa tsy ajainy lay obligation natratra 20 amzato ireo olona ny lavonjena teny amin'ny urgence ny HIRA nandritra ny fetiny Noely teo. Voaterina hiditra hopitaly ny 4 tamin'ireo noho ny fahasarotana teo amin'ny fitsaboana azy ireo. Ray kosa no namoy ny ainy. Norbert Kotomalala. Ny tombony isan'ireo olona ny lavonjena nandalo tetsy amin'ny urgence ny HIRA nandritra ny fetiny Noely teo raha mihoatra ny tamin'ny taona lasa. Saika ireo ratra vokatry ny adiady miseho eny anivon'ny fiarahamonina trano no nahitana tranga betsaka indrindra asiany lozam-piarakodia ihany koa. Ny antotanisa voaray tamin'ity taona ity nanao ny fizahana teto anivon'ny hopitaly dia 20 amzato, ireo niditra hopitaly 450, ny maty ray. Ny accident responsabilité civile voaray tamin'ity 5 accident de la circulation na reo loza mpifamoivoizana 70, ny loza teo anivon'ny asa na reo accident dia 3, ny accident domestique 3, ny accident mpianatra tsy nisy tamin'ity taona ity. Nisy ihany koa loza anankiray teo amin'ny fanatanjahantena ray. Ny reo izay hita zay nandalo teto amin'ny hopitaly zay nanatitra tsy nisy mpanatitra tsy nisy nanaraka roa. Ny reo nitsoaka nandritra ny nandraisina anazy teto amin'ny hopitaly anankiroa ary ny maty ray. Oharina tamin'ny herintaona dia mitombo kely ireo tanisa voaray tamin'ity taona ity. Rehefa nahazo fitsaboana sahaza azy ireo nilavonjy aina ka tsy nisy fahasarotana dia efa nalefanody avokoa, tsy maintsy nahiditra hopitaly kosa ireo izay nahitana fahasarotana. Nanolotra fanomezana ho an'ny Toby Ankamasoa ny filoham-pirenena nandritra ny fankalazana ny fetiny Noely teo, ka nisan'izany ny taratasim-bola manodidina ny 12 amzato tapitrisa hoentina manampy ireo ankizy tezaina eny an-toerana. Tatim-baovao Vola Ravoavy sy Mamy Rasoanaivo. Teny amin'ny Toby Ankamasoa niaraka nankalaza ny fetiny Noely, niaraka tamin'ireo ankizy tezaina eto ny filoham-pirenena André Rajoelina niaraka tamin'ny vady aman-janany izay nitondra fanomezana ho an'ny Toby Ankamasoa, anisan'izany ny taratasim-bola manodidina ny 12 amzato tapitrisa ariary. Androany amin'izao fankalazana ny fetiny Noely zao zany dia atolotra ny mon père Pedro amenany Ankamasoa ny chèque mitetina 112 554 796 ariary zany omenany omenany ankizy. Ankoatrizay dia nanolotra fanafody hanampiana ireo marary tsabony eto amin'ny Toby Ankamasoa ny filoham-pirenena mivady ary entina hanampiana tanora dia hanomboka ny fampiofanana arakaso amin'ny fitoeram-piofanana vaovao. Fa avozona isaky ny telo volana amin'ny fanomezana an'ilay fanafody zany satria betsaka amintsika ny marary sahirana tsy manamboly hidanina fanafody ary vitsy ny olona anisan'ny sangany sy voalohany mon père Pedro manao an'izany zay ny antony hanampiana anazy amin'ny fanomezana ny fanafody mandava-taona eto amin'ny Ankamasoa. Fa mba hanampiana an'ireo tanora rehetrarehetra dia ametraka ny centre de formation professionnelle tsika efa vita ny plan tamin'ny herintaona ary atombotsika amin'ny taona ity ny fanaovana an'izay centre de formation professionnelle goavana be zany eto Ankamasoa. Ito ihany koa ny fanohanana ny mpianatra ara-tsakafo eo anivon'ny Toby Ankamasoa. Ny Madagasikara na Océan Indien na ny Afrika na Isina angamba tsy hisy toerana anankiray misy mpianatra primaire toerana iray ihany 4012
roa ambigo zay misy eto zay tsy mangataka ny ankizy manao kantina kamasoa dia 8 amby 30 sy 500 sy ray alina misy manao kantina kamasoa ka izahay koa nahazo malagasy hatrany amin'ny fitoetsy any fanazo toana avy amin'ny toby akamasoa tao anatin'ny 23 taona ny orenany ary trano mihoatra ny 3 arivo no naoriny mopera Pedro Opeka. Nitondra teny firarintsoa ho an'ny vahoaka malagasy ny filoha teo aloha Ery Rajaonarimampianina no antitra teriny ihany koa fa zava-dehibe ny fanaovam-baksiny ahafahana miady amin'ny coronavirus. Stade Beauvau. Tsy azo atao oditsy hita ny mbola fisian'ny aretina Covid-19 manerana an'izao tontolo izao sy ny fisehony amin'ny endrika vaovao Omicron. Nanamafy ny filoha teo aloha Ery Rajaonarimampianina fa zava-dehibe ny fanaovam-baksiny hiadiana amin'ny fianaky ny coronavirus. Hita mazava zao ny vokatra tsara amin'ny fampiasana vaksiny ary hita ihany koa ny fiatraikany ratsy amin'ireo olona izay tsy vita vaksiny na tsy nety natao vaksiny. Koa eto dia tehiteny hoe na inona hevitra tsy mitovy na hevitra mitovy ihany koa eo amin'io resaka vaksiny io dia iraisany rehetra indrindra ireo manam-pahaizana sy ny mpikaroka fa mitondra vokatsoa ho an'ny vahoaka sy ho an'ny fiarena ny toekarena aingana dia aingana ny fanaovana an'io vaksiny io. Raha ny heviny dia tokony nisy ny task force ajoro sy fanentanana fobe tsy mitsahatra andro aman'alina mba ho lara-pahamehana ny fanaovam-baksiny eto amin'ny firenena. Tsy hitondra ny fiarovana ara-pahasalamana ihany ny vaksiny fa antoka ihany koa amin'ny mahanosy atsika eo amin'ny fifandraisana amin'ny firenena any ivelany no antoka ihany koa ho an'ireo mpizahatany tonga eto Madagasikara. Raha tsy izany ho izy dia mety hihidy ho azy indray ny sisy tany satria atahotra ny olona ho avy ety Madagasikara. Nakasitraka manokana ny fiasan'ny fahasalamana ny tenany mankahiry ireo marary ary mahatsiaro manokana ireo malagasy any atsimo izay tratry ny haintany sy ny tsy fanjarian-tsakafo. Maro ny zavatra manahirana mitambesatra amin'ny vahoaka sy ny firenena amin'izao raha ny nambarany ka tokony hitondra fieritreretina lalina ho an'ny tsirairay izany. Mba anamaivanana ny vesatry ny zavatra miseho eo amin'ny fiainan'ny mponina andavanandro dia aoka ho ataon'ny mpitondra ho lara-pahamena ihany koa ny fiadiana amin'ny fiakaran'ny vidim-piainana izay toa mampiteny mona ankehitriny, ny fiadiana amin'ny firongatry ny tsy fandripahalemana sy ny asan'ny zola ary ny famatsiana ny vahoaka amin'ireo filana fototra izay farafahakeliny mindavanandrony dia ny jiro sy naneo ny fiarahamory amin'ireo izay namoy havana tamin'ny loza rososina izay nitranga farany teo ihany koa ny tenany ary niarahaba manokana ny sekretera-mpanjakana madidiny Gendarmerie tsy mahaty Voamanaina. Na dia eo aza izany rehetra izany dia mirary faherezana ho an'ny sambatan'olona sy ny isa-tokantrano manerana nosy ny filoha teo aloha Ery Rajaonarimampianina. Mirary fitoniana sy filaminana ho an'ny tanindrazana ihany koa ny tenany ho tombontsoan'ny vahoaka maro anisa. Ny fitodiana amin'ny tantsapamokatra no vahaolana voalohany amin'ny ady amin'ny fahantrana ka tokony ampandefiana ny ampony tsirairay raha ny voalazany. Ny 12 sy ny 13 Desambra teo no nikarakara hetsika fankalazana ny Noely ny governoran'ny Orombe, ireo ankizy sahirana sy ireo tsy salama niditra hopitaly ary ireo vehivavy voafonja ao Iosy no nisitraka ireo tolotra avy amin'ny ramatoa governora tamin'izany. Fifampizarana afaliana, azavana, firarovavona sy fifankatiavana no nentina nanamariana ny andron'ny Noely tao Iosy, hetsika izay no karakarain'ny governoran'ny Orombe. Natomboka tamin'ny alalan'ny gala évangélika niarahana tamin'ireo antoko-piry eto an-toeran'izany. Tamin'io ihany koa no nizarana vatomamy sy kilalao isan-karazany no andreo ankizy tena sahirana no tsongaina avy amin'ny isa-pokotany ao Iosy. Miarabantsika rehetra tratra Noely raika amby 24 ary mbola mirary ihany koa ny azahoantsika ny andro ny taom-baovao 2024 koa dia endany ny fiainantsika rehetrarehetra mba ho feno fifaliana, mba ho feno fitiavana, mba ho feno firaisan-kina
mba ho feno firavozavoana ho feno fahombiazana miaraka amin'ny Jesosy Kristy izay fahazavana sy fiadanana ho an'izao tontolo izao. Notohizana tamin'ny famangina ireo tsy salama teny amin'ny hôpitaly sy nakahery sy ny tondra izay tsy rambon'ny tanana ho azy ireo Ramadou Gouverneur. Orana ny fanampiana fa dia afa-po tokoa na ato amin'ny hôpitaly ny bosy fa dia nahazo fanampiana traty ny andro be ny fonay mifalifaly tokoa na dia magnana ny marary ary moa dia faly ny fonay na novangina tamin'ny taorin'izay ny famangina ireo vehivavy voafonja tsy diso anjara ihany koa ireo mpiasa rehetra eo anivon'ny fiadinany faritra fa nahazo panegarni hoentina mankalaza ny fety. Atao solona panegarni zany izay tokony iarahantsika amin'ny sakafo efa solony ity solony fanomezantsika ny fizarantsika ny mamy sy ny tsara fizarantsika ihany koa ny soa amin'izao akatoky ny fety ny krismasy sy ny taombo. Arak'izany dia noely fifampizarana hafaliana tokoa no nankalazaina tany Iorombe. Navoaka tamin'ny fomba ofisialy ny zoma teo tany amin'ny ENAP Atsirabe ny inspecteur de police miisa 100 sy agent de police miisa 10 andiany fahenina amby 20 misalotra ny anarana iratra. Ny ministry ny filaminam-bahoaka no mpiahany ireto andiany iratra ireto. Inspecteur de police miisa 100 izay ahitana andriambavilanitra 10 ary lehilahy ny 5 ary agent de police 10 ka ny 7 vehivavy tamin'izy ireo ary 1 ny lehilahy no navoaka ny zoma lasa teo. Izy ireo no andiany fahenina amby 20 misalotra ny anarana iratra anampy ireo fianakaviamben'ny polisy pirenena hiparitaka amin'ny toerana maro eto Madagasikara. Izy ireo hoy ny ministry ny filaminam-bahoaka izay sady ray mpiay tsy andiany iratra ity nandritra ny famoahana azy ireo. Raha nanatanteraka ny velorano nataona Andriamatoa filoham-pirenena isika dia isan'ny zavatra natao tamin'izany ny fametrahana ireo fotodrafitrasa maro be ametrahana fandriampahalemana manakaiky ny vahoaka. Tsy maintsy isy ny polisy pirenena napetraka hiasa amin'ireny faritra ireny ka isan'izany ireto polisy pirenena vaovao vao nivoaka androany ireto izay miisa 10 amin'ny andiany iratra. Efa eo andalam-pifanana ihany koa ny andiany rehare izay ahitana mpianatra ho manam-boninahitra miisa 50. Torak'izany koa ny andiany ainy izay ahitana mpianatra 250 miaraka amin'ny andiany vina ahitana mpianatra ho manam-boninahitra 50 ary ivoaka tsy ho ela ihany koa ny fampahafantarana ny fifaninanana idirin'ny mpianatra ho polisy pirenena amin'ity taona 2024 ity izay andrazana andraisana mpianatra 50 bidiky zany tompo kilasy tompo vavy fa tsy resaka ny taratasy fotsiny ny fametrahana fandriampahalemana maritra fa miasa amin'izany ny fitondram-panjakana izay tafiditra ao anatin'ny velorano voalohany napetraka Andriamatoa filoham-pirenena araka lazaiko teo dia ny fametrahana fandriampahalemana maritra eto Madagasikara. No mafisy ny ministra ihany koa ny ady atao amin'ny kolikoly izay tsy misy ny fandeferana. Efatra izao ny polisy natsara tamin'ny asany. Ny fijerena manokana ny maha-olona ny fanatanterahana ny asa araka ny rariny sy ny hitsiny araka ny fanekena sy ny fianiana nataonareo teo ny fanajany ny zoron'olombelona sy ny fijerena manokana ireo marefa dia tsy maintsy ataonareo lara-pahamehana ihany koa. Aza diny fa miaina ny maha-olom-pirenena manaja ny soatoavina iombolana sy ny soatoavina eo anivon'ny fiarahamonina ihany koa ny polisy pirenena avy amin'ny vahoaka isika ka manana tambelona ndraikitra manoloana ny vahoaka ihany koa. Ankoatr'izay dia manamafy aho ny amin'ny fandavana ny kolikoly tsy andefitra ny resaka kolikoly sy izay fandika an-dalàna mitovy amin'izany ny polisy pirenena. No mafisy ny ministra ny fanajana ny fitsipitondran-tena ho an'ireto polisy vaovao ireto
sy ny polisy-pirenena am-perinasa rehetra. Ny polisy-pirenena dia namoaka filazana fikarohana an'ity solombavam-bahoaka teo aloha voafidy tao Antsirabe faharoa ity noho ny asa fisolokiana izay nataony. Fony mbola nitantana orinasa mpanafatretana, vola tapitrisany maro amin'ireo olona nanafatretana no ao aminy no lasany saingy ny entana nafarana tsy tonga. Maro arak'izany ny olona nitory ity vehivavy izay antsoina hoe Raveloanitra Nirina. Iangaviana izay mahita na mahafantatra vaovao mahakasika azy mba hampandre aingana ny mpitandro filaminana akaiky azy na iantso avy hatrany ny police économique 034 09 515 76 na 033 74 364 84. Ao anatin'ilay raharaha na rendrika ilay sambo MS Francia 3 tao Sonirano Vongo dia nilaza ny APMF fa nosokafana androany ny fanadihadiana momba ny arlozy na ny enquête de sécurité momba ity raharaha namoizana ain'olona maro ity. Nanao tatitra momba ny fivoaran'ity raharaha ity tokoa ny tale jeneralin'ny APMF fa tetsy amin'ny foibeny etsy Alarobia. Andao arahana ny ambangovangony momba izay. Nyroso nanomboka androany tamin'ny fanadihadiana momba ny arloza na ny enquête de sécurité momba ny raharaha na rendrika le sambo MS Francia 3 tao Sonirano Vongo ny APMF. Io ny dingana faharoa tsy maintsy nyrosona tao aorian'ny dingana ara-pamonjena sy hifandorana ireo jeritodika. Ny fanadihadiana arloza dia efa nanomboka androany izay ataony izay tanterahany ny commission d'enquête zany avy ity amin'ny APMF foibe izay efa anetoerana zany amin'ity androandroany ity ary efa manomboka ny asa zany sur site. Ny tanjona amin'io fanadihadiana arlo amin'ny arlozy io na ny enquête de sécurité dia ny fanamarinana aloha ny mombamomba n'le sambo sy ny état an'ilay sambo ary ny mamombamomba n'ireo olona zay teny ambonin'ny sambo sy ny entana zay ny teny ambonin'ny sambo nandritra ny événement izay niseho mba ahafahana mamaritra zany amin'ny lafin'ny teknika ny antony ara-teknika mety nahatonga ny loza. Aorian'ny fanadihadiana momba ny arloza dia ny fanadihadiana ara-keloka sy ara-pitsarana kosa no irosona ka ny mpitandro ny filaminana no hisahana izany ahafahana mamaritra marina ny anjara andraikitry ny tompontsambo ao anatin'ny loza toy itony. Vao marina tokoa fa mbola velona ary miafina le kapiten'ity sambo rendrika ity. Firosona amin'ny fanitsiana kosa no dingana fahatelo ahafahana misoroka ny loza toy izao. Ao anisan'izany zany nisy ny tena très court terme dia anisan'izany ny fanamafisana zany ny fisavana ny sambo rehetra amin'ny faritriny izay manao ny fitaterana olona na ihany koa manao ny fitaterana entana zany. Isa vitrany zany ny fanaraha-maso entitra an'ireo sambo izay miasa amin'io faritra Mananara, Sonirano Vongo, Sainte Marie, Marontsetra io zany. Isa vitrany ihany koa mazava ho azy ny fanamafisana an'ireo olona mpanaramaso zany anetoerana. Nitsongahin'ny tale jeneralin'ny APMF manokana ny fahombiazan'ny firaisan-kina nampiseho ny antanatohatra isan'isany na ara-panjakana zany na olon-tsotra nandritra ny famonjena ireo ny aram-boina ka nahafahana nanavitra ny olona maro. Araka ny tatitra farany nomen'ny APMF amin'ireo mpandeha misy 730 tamin'ny MS Francia 3 dia 530 hita ny 50 avitra somatsara ary velona. 520 kosa namoiny ainy raha toka tsy hita popoka ny telo. Tsy azo idivirana ny tokony sy ny fiakaran'ny karaman'ny mpiasam-panjakana hoy ny sekretera jeneraly ny vondron'ny syndicat-ny mpiasam-panjakana eto Madagasikara. Fiakarana karama 10 hatramin'ny 12 isan-jato no heveriny fa tokony hisy amin'ny taona 2020 sy 2021. Vola Ravoavo sy Mamrasoanaivo. Malona ny fiakaran'ny vidim-piainana amin'izao fotoana izao tsy azo idivirana ny tokony sy ny fiakaran'ny karaman'ny mpiasam-panjakana
hoy ny sekretera jeneraly nivondry ny sandika ny mpiasam-panjakana eto Madagasikara na ny sesam fiakarana karama 10 hatramin'ny 5,700 no heveriny fa tokony isy amin'ny taona 2024 araka nambara ny Ravalson Israel. Zavatra kely tiako tsindrina dia ity ny vidim-piainana zany dia tsy hoe ny fitondrana na iza na tonga n'izany zavatra zany fa zany zavatra zava-misy maneran-tany zany zavatra zany miakatra amin'ny vidim-piainana misy mitsangan-javatra etseroa ny aretina mangony fotsiny dia tsy mila mihitsy kosa hoe andeha any amin'ny mpitondra hoe nareo gouvernemanta na zao no problème amin'ny zavatra io fa rehefa misy zay fisondrotana zay dia ampanetretena re ianareo zay tompona andraikitra io aloha mba hisondrotra ny karama ampiasam-panjakana mba hisy fifalinana dia ao anatin'izany ady zany dia mba zay koa ohatrany karazana hoe fampitonina ny zavatra rehetrarehetra mba ampirindra ny tsy fisina sy ny zavatra sehatra eo anivon'ny tokantrano ao mikasika momba ny asa-panjakana sy ny karama ampiasam-panjakana moa zany amin'ny secrétaire général ny confédération syndicat des agents de l'État ny tenako dia eto mangataka mihitsy anireo mpitondra fanjakana hoe tonga kosa angamba ny fotoana sy ny ora rehetra mba ahafahantsika misitraka zavatra avy amin'ny fitondram-panjakana dia ny mba ampiakatra ny karamandreo mpiasa-panjakana reo zay tena naharitra nandritra fotoana maharitra ny andry tony tsisy ninina ary mbola itoy koa zay fahatonina zay dia raha mba nitiako mba hoe any amin'ny 5,100 na 10,100 any no fampiakarana ny karama ampiasa-panjakana tsy ho satry ve hoe tena 100 fa hoe mba angatahana zany amin'izay mba hoe tena tsara no ataon'ny fitondram-panjakana amin'izao fiafaran'ny taona izao ary ny zavatra anankiray koa zany dia makasitraka ihany koa ny tenako ny zavatra ataon'ny gouvernemanta ny prime ministre ny gouverneur n'Analamanga ny tompona andraikitra tokony ao anatin'ny gouvernemanta io satria efa tafapaka tany amin'izareo mihitsy ny zavatra zay mba ndresanay andro vitsivitsy zay dia tena tsapanay hoe tena mizotra any amin'le fiaraha-mientana miaraka amin'ny filoham-pirenena ny zava-misy ka noho zany zavatra zany engany isika dia ifampitoana amin'ny zavatra tsara ohatr'izay fa kosa ny korotana eto amin'ny firenena dia izay tsy makasitraka ary tsy anaiky fa aminay raha ohatra ka mininy kipy mbola manana korota-pirenena dia tandremo tsara fa ny vokatry ny ataonao dia tsy maintsy ho tonga aminao eo amin'ny fotoana anaovanao azy. Raha sevina dia tato anaty ny roa taona dia tsy nisy ny fampiakarana ny karama ny mpiasam-panjakana teto amintsika ary miandrandra nisy ny fiakaran'ny karama amin'ny taona 2024 ary andrasana ny kabary ny filoham-pirenena amin'ny fiandohan'ny taona vaovao 2024. Olana amin'ny resaka fahatapahan-jiro amin'ny orinasa iray ao Nosbe no mety hanapaka ny fidiram-bola eo amin'ireo mpiasa ao amin'ny orinasa io. Efa nampiakarina teny anivon'ny fitsarana moa ny raharaha mampifanolana ity orinasa ity sy ny jirama. Olona misy 5,700 izay mpiasa mivantana na mahazo tombontsoa amin'ny asan'ny orinasa mpamokatra sy mpanondrana vokatra iray ao Nosbe no ahina ho tapaka fidiram-bola no ny fahatapahan'ny jiro amin'izany orinasa izany. Efa nampiakarina teny anivon'ny fitsarana ny raharaha mampifanolana ity orinasa ity sy ny jirama. Mila vahaolana ny tompona andraikitry ny orinasa mandra-pivaza raharaha ampitsarana izay. Tsara mariny fa ny société fruit de Madagascar dia ny société tompona eto Madagascar mba manao exportation ny produit tahaka ny manga, letchi, produit surgelé. Produit zegny mandeha exporté à moins 21 degré dia ny jirama zegny ny électricité zegny agnisany avokavoko ny société-nay. Izy koa fa tsisy jiro efa tsisy raha mandeha hafa. Mitodika amin'ny fitondram-panjakana zay mba hitady vahaolana meky dia meky amin'ny amahana ilay olonanay satria raha mbola mandeha 3 andro efa trandro koa zegny tsy vita mare tsy mipody mare ny jironay tsy miambigny ny letchi fa tsy tratranay zegny le commande ny client. Ny fetiny fin d'année zao ho avy ho maro koa zegny ny tompona andraikitra jiaby mety na ao amin'ny jirama na mety fitondram-panjakana mety andeha hagnano vakansy mety tsy hanam-potoana andeha izaha le olonanay io izy koa fa akaiky ny fety vao maika mitarazoko zegny le raha. Mitaraina ihany koa ireo mpiasa ary mangataka vahaolana mba ahafahana izy ireo miverina miasa. Saminano koa lasa taony zareo anandafy
tsy sérieux société avy à Madagascar marary aminay mary tegna marary tsy miasa fa combien de semaines nohony tsy serinahitra mihodigna ato amin'ny société tsy mitady ady amin'ny jirama société lay ary zay koa tsy mitady ady amin'ny jirama raha mety misy les protocoles de s'arrangement ary mandiniky za efa vonogny direction agnaraka zany fa miankigny amin'ny jirama ihany zo ty mataraiky zay mpanondrana ranom-boankazo manga mananasy ary letisia ny ivelany ity orinasa ity anisan'ny mitaraina amin'ny tsy fiodinany orinasa ihany koa ireo tantsaha izay mamatsy ireo voankazo zahay tena be tombotsoanay fotony raha mandeha bazary io zahay a bazary agny zegny tsy avinay agny mangadiady fa izy koa io alaindreo amzy io zegny zahay samby managna nay aby zahay jiaby io anaka manokana anaka mahampy 3 baky zay ke jiaby io tsy maintsy azahoako vola io aniany fa izy koa zahay mandafo agny amy vily agny zegny tsy avinay fotony ndre fandesanay izy io agny izy io tatirinay baka ty jusqu'à angidron agny misy zay mangala 3 antomby fo zegny avinay agny fotony zay mba lionay ka hily zegny azonay fotony 3 antomby io fo andesinay agny lavitry tômobily aty volanay zegny maro azonay ndray mandeha fa zay mivatao bazary mahazo vola hely fo azonay fa vidinay vary fa lany tsisy valeur azonay fa zay koa fa miasa miaraka amin'ny fruit de Madagascar be zay misy valeur azonay faritra 3 nokan'izy ireo vokatra faritra Diana sy Savary Sofia mihodina tsara ny orinasa koa mangataka amin'ny fitondram-panjakana ireo mpiasa mba hijery akaiky mikasika izao raharaha izao ahafahan'izy ireo maneho ny asany nitondra fanazavana mikasika ny fahatapahan-jiro nandritra ny fankalazana ny fetiny Noely teo ny teo anivon'ny Jirama nambarany fa fahavoazan'ny zotra mitatitra herinaratra avy any Andekaleky no nitarika ny fahatapahana zotra iray mitatitra herinaratra avy any Andekaleky no nisy fahavoazana ka nahatonga ny fahatapahan-jiro be teto amin'ny tambazotra iraisana Antananarivo nanomboka ny 24 Desambra raha ny fampitabaovao avy amin'ny Jirama. Ny andro ny 15 Desambra kosa dia vokatry ny fahavoazan'ny fandrobaratra sy ny fitaovam-pandrindrana ny fanovana herinaratra amin'ny fitaovan'io izay nitranga ny 17 Desambra lasa teo. Vaolana maritra noraisin'ny Tale Jeneraly nandritra ny fidinana ifotony no tanterahany teny antoerana omaly ny fanafainganana ny fampifandraisana ilay vatam-panova herinaratra lehibe megavolt ao Ambohimanambola sy fananganana vata iray hafa manana tanjaka 60 megavolt ihany koa izay samy ao Ambohimanambola mba hisorohana ny fahatapahan-jiro miverimberina. Ireo vaovao tapatapany avy hatrany. Polisy miisa 720 sy arivo no nisahana ny fitandrona ny filaminana teto Andrenivohitra nandritra ny fetin'ny Krismasy. Zazalahy tsy ampy taona miisa 2 no maratra mafy voatifitra teo amin'ny kibony sy ny tanany tany amin'ny commune na Andramy distrikan'ny Morafenobe. Polisy miisa 720 sy arivo no nisahana ny fitandrona ny filaminana teto Andrenivohitra nandritra ny fetin'ny Krismasy. Azo lazaina ho nilamina tamin'ny akabean'ny tanàna raha nitatitra nataon'ny polisy. Nisy ny fisafoana andro amanala natao tamin'ireo faritra maro samihafa sy manodidina ireo fiangonana lehibe. Rehefa fety tahaka izao dia misy hatrany ny lozam-pifamoivoizana saingy tsy nisy ny ainana fo ny andron'ny Krismasy. Moto miisa 730 kosa no voasakana noho ny tsy fitondrana aroloha sy tsy fisiana rétroviseur. Ho an'ny fiara indray dia misy 10 izy ireo no voaterina ndraisana fepetra noho ny tsy fahatomombana ny jiro. Nandritra ny fisafoana nataony teny amin'ny lalan'ny bypass ny aliny 15 Desambra tamin'ny valora sy sasany dia nandona lehilahy tokony 12 taona teo eo ny fiara ny première RTS teo ampandrenesana ny vaovao dia nandray andraikitra avy hatrany ny lehibe ny toby première RTS ka nitondra ilay naratra teny amin'ny HGR nandray an-tanana ny fitsaboana efa nifanaraka tamin'ny fitsaboana ny maratra moa ny miaramila sy ny fianakaviana mikasika ny miaramila nanao fahadosoana kosa dia isy ny sazy omena azy. Tafekatra 12 ireo namonjy ainy ny aliny 14 Desambra lasa teo raha namonjy fankalazahana ny aliny Krismasy tao am-piangonana ka nilatsambaratra tao amin'ny Fokotanjy Marofary commune Ankeranavatra distrikany Tsoromanjidy. Olona 20 mahery no tsy natsaro tena ka ny folo tamin'izy ireo namonjy ainy rehefa tonga teo amin'ny CSB2 nakatra 12 io androany.
mitotaly raiky amin'ny sifolo sy telonjato tafo ny tranorafa sy kilany afo vokatry ny aitrano ny tranga atao amin'ny fokotany ambinandy asony ranovongo ny 4 Desambra ariva tranona mpamongadina agrosista ny 9 amin'izy ireo mahatratra 5 sy 700 metatra toradrony velaran-tany misy ny fahampitehana tsy nisy ny ainana fohy fa 10 kosa no naratra tamin'ny famonoana afo 7 sy 10 ny fitambaran'ireo tsy manan-kelofana tombanana ho 10 miliara ariary anoany ny fananana potika vokatra izany zazalahy tsy ampitaona misa 12 taona no maratra mafy voatifitra teo amin'ny kibony sy ny tanany tany amin'ny commune Andramy district ny Morafenimbe izany dia vokatra ny fanafiana ny tranga ny sabotsy tamin'ny folora alina atao amin'ny trano nisy azy ireo olona 10 ny voalaza fananao zao fanafiana zao ary basimborona no ampiasaina tsy nakaomby anefa ireo mpanafika iverina araka izany fa valifaty no antony zao fanafiana izao efa manao ny fanarandi ny fokon'olona sy ny zandary. Entina anoanana ireo ankizy sy tanora ao anatin'ny fokotany Atambo 2 commune Meltsiatosika dia notoloran'ny fikambanana fifankatiavana Madagasikara Chine baolina miisa 4 ny club eo anivon'ity fokotany ity omaly 9 Desambra. Fotoana ihany koa nanomezana torohevitra mikasika ny sakafo ho an'ireo mpilalao baolina kitra ao amin'ity fokotany ity. Anisan'ny lalao ankafizin'ny ankizy sy ny tanora ao anatin'ny fokotany Atambo faharoa commune Meltsiatosika ny baolina kitra olana ho an'ny mpilalao eto anefa ny tsy fampiny ny fitaovana entina indrindra anoanana azy ireo dia notolorany fikambanana fifankatiavana Madagasikara Chine baolina misa 4 ny club eo anivon'ity fokotany ity omaly fotoana ihany koa izay nanarotany filohan'ny fikambanana izay mpitsabo nanome torohevitra mikasika ny sakafo an'ireo mpilalao baolina kitra ao amin'ny fokotany Atambo faharoa. Zavatra kely baolina zany ho an'ny fokotany mba hoentina ampiroboroboana ny fanatanjahantena aty amin'ny aty akodaoda be aty dia manaraka zany nanao fampianarana kely zay tokony ho fantatra hoe inona moa raha anao fanatanjahantena dia voalohany indrindra amin'izany zany tsy maintsy tandrovana ny fisotroana rano farafakely ny raha mpanao fanatanjahantena zany misotro any amin'ny 2 litra rano farafakely zany ary inany mandritra ny ray andro fa tsy hoe atao gorodana indray mandeha dia ny sakafo zay tokony hoanina ny sakafo tsy hitady zavatra be da be fa ny opérateur no ay no mamadibadika azy dia vary sy laoka dia apina voankazo ary lasary moa zany angamba zay ary tsy voatery hoe isan'andro manina moa raha mitena tsara aloha mitena tsara dia isaky ny sakafo misy an'izay fa nefa tsy ho vita zany fa ao anatin'ny ray andro mety mba mihinana anankiray na ao anatin'ny herinandro ohatran'izay. Ny filohan'ny fokotany Atambo faharoa izay nakasitraka ny fanomezana avy amin'ny fikambanana fifankatiavana Madagasikara Chine. Ny fokotany Atambo 2 zany commune Meltsiatosika izay nitondra fanomezana ny baolina foot ary nanentana ny reto tanora hotezana amin'ny maha sportif ary nitondra famelabelara-kevitra sy ny toromarika sy ny fampianarana ny fomba fisakafoanana amin'ny atao fitezana tena amin'ny maha sportif izany makasitraka ny reto atao hoe tanora ihany koa ary manentana ny atao hoe iroborobon'ny fanatanjahantena eto amin'ny fokotany Atambo 2 sy ny rehetra izay atao hoe tsy vary lavo amin'ny fisotroana sy ny fidoroana na ny atao hoe fivenjivenjena fa rehefa tsy amin'ny asa dia hifantoko amin'ny atao hoe fitezana tena amin'ny sportif satria izany tokoa no atao hoe antoko no avy ny tanora olombanina. Tsy hijanona fa mbola itony fandorana fitaovana fanaovana fanatanjahantena avy amin'ny fikambanana fifankatiavana Madagasikara Chine amin'ireo fokotany sy sekoly samihafa. Nanao tombanezaka ho an'ny taom-pilalaovana 2024 ny fikambanan'ireo mpilalao rugby zokiny mivondrona ao amin'ny Fimpilozo ny zoma tolakandro teo teny amin'ny kianja Maki Andotapenaka. Ankoatra ny lalao rugby dia isan'ny mampatanjaka ny fikambanan'ny mpilalao rugby zokiny ao amin'ny fikambanana Fimpilozo ny lafiny sosialy. Amin'izao fetin'ny Noely sy ny faran'ny taona izao dia ny fampizara nofokena amin'ny tampihavanana ny mpilalao sy ny mpitantana ny zoma tolakandro teo. Samy nahazo vorona iray sy vary ny mpikambana rehetra.
nandritra ny hetsika dia samy nanao tombanesaka ny zava-bita ny mpilalao tsirairay avy. Mahafinaritra zany tonga daholo le etsaka satria fa avitan'le nitety tany Mazanga zany dia nandeha koa faritra na tena Meritsetosika zany faritsy ny inona zany Meritsetosika ny tasy dia ezaka indray zany mbola amin'iny taona vaovao iny moa no nidiany atsimo any zany any dia mba hosoma tsara ny tanjonanay ka zao aloha misy mba firaisakinanay zany amin'ity faritsy Kalamandia dia mbola firaisankina foana no ezakay koa any amin'ilay faritsy ny atsimo. Mahafinaritra tamin'ny toam-pilalomana tamin'ity taona 2024 nahazo fafy niary nahazo daholo mpilalao efa satria mahafinaritra ny fifandraisana. Zava-dehibe eo aminay tokoa le izy satria zay dia somary narefirefy tatoato amin'ny araky ny resaky ny olona hoe maty rehefa idivizory eo nefa ny misaotra ny président zay voalohany indrindra fa mbola tafasoma tsara ihany ary fezana dia mezaka foana zay tsy maintsy mbola manarina ny resaka kely zay efa vitanay ary betsaka reo mbola tanjona dia mbola ho alehanay izy anay hatramin'ny farany zany verana ary tena mahavelom-bolo raha hoe fikambana zokolona ny mazotozo zao mahafinaritra ary mbola manentana an'le zokolona raha mbola misy any anaty elakelatranany mba hipotra tonga eto amin'ny makifa zay tonga eto raisina dodolo vampitona zany ino hoe 45 na 50 mbola manday ny fitirozo. Tratra ny tanjona napetraka hoy Jona tompon'andraikitra teknika vita daholo ihany koa ny fandaharam-potoana ny eritreretina. Hita hoe misy fivoarana be ary misy ezaka goavana zany ho an'ny fitomosona tsy mitokana raiky amin'ny roapolo sy roa arivo iny satria raha tany am-piandoko ary tany am-piandoko ary voananomboanana izy ity dia no eritreretina ho toy ny hoe lalao malefadefaka natokana ho an'ny lehibe natokana ho an'ny efa vétéran le izy dia na ny teknika ary tsy dia tena nomena teknika lehibe zareo fa rehefa taty arina nefa hita hoe sady zaka no vita no takany ihany koa le teknika amin'izao fotoana dia nomena azy ireo ary hita hoe tena nisy tombo tanteraka satria tamin'ny lalao pirahalaina zay noratovy nanomboka sany Tabataba sany Mazagady hita hoe tena nanana tombony be fotonizo ary ny lalao zay ataony eto toerana ihany koa moa dia tsy lasa tanda amin'izany ary tena hita mihitsy hoe mahavelom-bolo ary tena mahataiza vatana tsara. Fanambogaovana no apetraky ny fikambanana amin'ny taona 2024 dia nitondra ny rugby any Morondava indray. Dia iny vaovao iny ihany koa metiko manakatona ny fampahalalam-baovao amin'ity takariva ity mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany manome fotoananao amin'ny manaraka indray veloma tompoko. Ho anao koa mandalo eto amintsika izao ny fiofanana tongava raha tia maty hanina afa mihitsy ny olona niofana mankasitraka. Ny ho aviko nanolotra anao teo ny vaovao.